Raha izany tamin'ireo vondrona politika sy antoko politika nanosony ny tondrozotra dia ny ankolavy Zavelbera no antsina nolotra anarana ao anatin'izay CUS vaovao izay manana ny ambarany ary ny ministra Tabera Andriamanantsoavy eo anivon'ity ankolavy ity manoloana izany. Tsy ny fifidianana filoham-pirenena fa ny fifidianana lalam-panorenana no laharam-pamehana ary dingana tokony tanterahana mialoha araka ny hevitry ny ankolavy Zavelbera hoy ny ministra Tabera Andriamanantsoa. Anton'izay nambarany fa tsy nanolorany ny ankolavy Zavelbera anaran'olona mpikambana eo anivon'ny CES toy ny efa nataony tamin'ny fananganana ny zenity izany. Tsy misy vote constitutionnel aloha ka sy mazava raha ohatra ka ny mouvance sy nanolotr'olona zay koa resy nanolotr'olo tamin'ny senite sy nanolotr'olo zay tamin'ny CST CT ka satria ny CS de natokana ny lalàna zany ho an'ny présidentiel ny mouvance ny zafa de mbola hoany amin'ny vote constitutionnel aloha ny mahanany krizy zay sy nanolorana sy mahagaga. Na dia misy aza nefa izay tsy fanolorany ankolavy Zavelbera Asolotena ao anatin'ny CES izay ny kandida Tabera Andriamanantsoa dia nanamafy ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena momba ny volavolan-dalàna ahafahana misintona ny filatsahan-kofidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia manana ny ambarany ihany koa Andriamatoa Tabera Andriamanantsoa. Iretseretse io ane niany ivelany daholo manerana io e fa sy ny malagasy zay no olana eto ary zay no resako tamin'ny misy namagna avy any ivelany comité international ary nidiako tany ivelany io a votongomala rehefa nisy nahotanana momba ny Madagasikara le olanisika hoa satria tany afrika moa no nandianako a le olanisika hoa sy asika afrikanina no midiside zavatra amitika amin'ny firenenasika fa olo any ivelany foana. Ka zany zay izy matoko asika misy adatrana misy coup d'état satria tsy fanaraka amin'le toesaigny sika le zavatra mpiarina amintsika de ohatrany reny zany zao hoe de terena fotsiny zany hoe tsy misy miala le telo de lasa daholo asika malagasy tsisy hoe manolotra an'izay zay reny tena olana ka ireny zany hoe mba ahafahan'le olo telo reo angamba ho angalaka an'le volana de misy lalàna zany ahafahany mangalaka an'le volana satria raha ohatra ka sisy anazany de very sady very tsy mahazo manao kandida no very vola saka tolo amdariara izay fotany io e ka io zany politiky nany ivelany fo sy io fasasika malagasy raha izao zany indesasika le firenenasika de misy adatrano foana eto satria rehefa sy fanaraka amin'le fotikevitrany ivelany de raha vary foana zany fanjakana. Ny ankolavy Zavelbera izay nanamafy fa tokony ifandinika andatabatra boribory malagasy everi ny ankolavy Zavelbera ihany koa fa manohana ny dinika izay karakarain'ny FFKM no lalana ahafahana manarana ny firenena.